Fanametraka tetikasa vaovao iarahana amin'ireo tambazotra amin'ny mpifandraisana misy eto Madagasikara ny fanjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny postra ny fifandraisan-davitra sy ny fampivorana ny ahitao araka azy mirindra tsy mbola nisy fampiombonana orinasa mpifaninana tahaka izao teto Madagasikara raha tsy tamin'izao vanim-potoana manokana eto amin'ny firenena izao, hoy ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny postra. Fanazavana. Dia misy ny tolotra vaovao izay tetikasa iarahan'ny ministeran'ny postra sy ny fifandraisan-davitra ary ny fampivarana ny haitao arak'ady mirindra amin'ireo mpandraharaha anankitelo eo amin'ny sehatry ny fifandraisan-davitra. Io tolotra io dia tolotra eo amin'ny lafiny SMS izay R1000 ny vidiny ary iraisan'ny tambazotra rehetra zany ny fandefasana azy sy ny fampiasana azy, ka na iza tambazotra ampiasainao dia azo andefasana an'io tolotra R1000 io ary manome SMS 100 ho an'ny R1000. Sambany teo amin'ny tantaran'ny fifandraisan-davitra eto Madagasikara no misy hoe fiaraha-miasa mivantana eo amin'ny ministera tompon'andraikitra sy ireo tambazotra anankitelo miaraka, ka ny ministera dia manolotra ny fisaorana sy fankasitrahana feno ireo tambazotra rehetra tamin'ny nanekendry zareo hiditra ao anatin'ity tetikasa ity.